Fa inona akia ty ataon-dry? Tsy zakako intsony kay nataon'i Tendry e. Tsy mety intsony ngamba ny aminay. Dia ahoana izany? Aleoko izaho handeha. Noho ianao ihany mahatonga Melody handeha. Fa handeha ahoana? Faharoa, raha ianao no te handeha dia mandehana tompoko, zoro ny lalana dia aza mierikerika fa ny zaza mijanona. Tsy mpamadika ialahy tsy vanona. Fa mbola eny aina azavain'lah amin'izao. Tena tsy araka ny eritreretin'lah lesy e. Hey, hey, lasa ianao mandeha mivoaka any ka. Zany akory ro anao. Ianao tsy mahalala fomba, tsy mahay miaina. Zao ah. Mbola ho azoko nareo. Tena tena hitendry. Naninona izy? Tendry ny namono anah. Sanatria ve hoe voary? An! Zay nge rehefa lazaiko anao e! Tsy ampidipiditra olona tsy fantatra ato an-trano ato. Fa ahoana moa zany le ty ry lovany sa anlah milaza hoe tendry ny namono anlah? Zokinlah anie iny e, fa nampatsinay nareo. Tena zany mihitsy ka. Hitako tamin'ny nofy teo daholo. Zany ndray le ty sy ny nofinofy. Ny nofy nge aloha ty mandeha par saison reny e. Efa ririnina de nofy ririnina fa tsy zao fahavaratra zao de mbola any nofy ririnina ihany lah. Ah, tena marina izany. Satria izay roalahy koa hatramin'izay tena tsy dia mifankahazo mihitsy. Na nitondrany anah teo amin'ilay hantsana iny ary anie tadidiko daholo e. Tena grave izy zany. Dia ahoana zany ny atao an? Ho any amin'ny polisy. Dia mangataka porofo ny polisy dia hoy zalahy hoe ny nofo ny porofo. Ntsa! Ambulance miandry antsika sy manatitra any amin'ny 18 atsy rehefa avy eo. Zay koa zao ny olana. Mila porofo mazava tsara ange zany le ty fa tsy hoe ataotao foana e. Ary tena le ty efa ela mihitsy zany io tendro io nitsiriritan'le vadin'lah. Iny kosa ve tsy hampitsiriritra. Jerena ao aloha jereo ao aoriana ze jerena ohatran'ny mahavariana de nataony hatramin'izay ahafaty an'lah zao lasany tanteraka ny entana ambongadiny mihitsy. Tsy haiko aloha fa zay ny marina e. De tena sahan'lery izy an! Fa soa ihany aloha elah fa velona. Misaora mihitsy ialahy anah, manaova tsangamato, ilay nanangana ahy tamin'ny maty, Basile. He! Raha tsy izany ialahy tsy nahafantatra an'izany rehetra izany e! Noho izaho. Io colis anareo io. Fa nga zay raha hoe sahirana dia afaka fandripandrihanareo fotsiny amin'izao? Tsy nanana eritreritra nangalatra an'io mihitsy aho. Fa ahoana raha zany no nahatonga an'iny tany aminao e? An? Ka nisy nanapirina tao anaty poketrako iny e! Efa tsy andriko mihitsy ary izay nahatongavana taty nanatitra azy. Fa ndry zany nihevitra hoe hamerina an'ireo dia hoe tsy nangalatra? Ndry. Mino mihitsy aho fa ndry io mihitsy no nampirina an'io tao anaty poketrako tao. Ha! Aza mifanendrikendrika kely a! Aa! Alao hiantso polisy mihitsy. Dia polisy no manadihady anao. Lalao-patrana. Tsy nangalatra an'io mihitsy aho. Any amin'ny polisy ianao manazava an'izany e. Sady izao an, collier nataoko cadeau an'ny vadiko tamin'ny mariazinay iny an. Ok re e! Aza ahitarina lava be ohatran'izany re le resaka e! Efa hita ity ny collier-ko dia inona indray raha mbola tadiavinao atao? Ok izao e, ok izao. Zay le tsy tiako aminao zay an! Rehefa hita fa mpangalatra zao dia tsotsorina fotsiny le izy. Angela, fa nisy inona indray teo? Tratra nangalatra ny sipanao. Nangalatra? Nangalatra inona? Collier an'i maman. Dia mody nateriny teo. Reraka lavitra izany fiainako izany. Fa inona misy inona indray? Andeha hono ny anaoko. Iza ilay andeha e? Mélodie e! Ho iza indray ary? Sa Vania? Fa maninona hono? Tsy haiko. Tsy mety aminy intsony hono ny miara-mipetraka, miara-miaina amiko. Hum. Koa maninona anefa izany e? Malalaka izany ny lalana. Maninona Neny? Zany foana ny enao fa tsy mba mieritreritra momba ahy mihitsy. Za anie zao lasa tsy mahafoy azy mihitsy e. Zay io olako io. Tendry a. Ny tombotsoa azonao aloha jerena. Inona ny tombotsoa azonao amin'iny inona? Tombotsoa hozy ianao. Ka raha lasa any iny dia entiny ihany koa ny zazakely. Ho entiny. Mba mijoroa koa ianao fa lehilahy e! Lehilahy ve za angamba no tsy mitaiza an'iny e! Mbola zazakely ange iny e! Na dia hoe misoratra amiko aza. Tsy afaka makaiza zany io. Efa misoratra aminao mioty kely. Ee, tsy afaka makaiza izy ozy ianao. Fa raha ty ianao vao arindrina eto za lasa miasa any, miodikodina any. Lasa mitsoaka ato dia ahoana? Efa eritreriny eo an-dohany eo tsy maintsy hitady hevitra izy. Izay ianao izay ialany eto. Tsy mankaiza zany hoa io. Matokisa anay ianao. Mi-assurer an'izany nareo? Eny hoa. Eny ary. Dia mba araho maso tsara ary io. Sao dia tafaporitsaka eto izay vao hoe inona ny atao. Tsy hita intsony io vao afaka eo. Arahako maso tsara izy. Allô? Mélodie a! Nisy namaky akia ny trano a! Eny hoa! Tsy ao izy, efa tamin'ny maraina izy no nandeha. Ho avy aty ndry izao. Hay, miandry an-dry ary akia za. Haingana, haingakaingana. Dia inona izany izao lesy ny ataon'i Larlo? Tena vaky kely lohako a. Tsy hitako izay atao. Courage letsy a. Ary tena mety izay izany tsy nitediavan'i dada sy mama anah intsony e. Mety efa nanaovan'i Tendry lainga tsara lahatra tao. Fa mba iza loatra ary an'izany Tendry Tendry izany e? Anky. Ary sao dia mba mety izy ihany koa no mety namono an'i Dada sy Mama? Dia ho vitany ve nefa? Fa ahoana mihitsy e? Sady sady efa fantany ireny hoe tsy tena ray aman-dreniny. Tena ahiko ho vitany. Hay tokoa moa nareo tsy tena mpiray tampo. Hitako izy mahavita zavatra ratsy be ohatran'izany. Izany rehetra izany ki esan'ny lohako daholo. Courage letsy a! Fiainana daholo izany e! Mahafinaritra akia ilay tonga ato an-trano. Eny moko. Fa aleo aloha izany e, karaha sakafo an'ahy izay vao mandeha. Allez, vetivety. Lasa indray mandeha mivoaka any. Za efa eto afaka mikarakara anazy. Efa tsy mila ny fikarakaranao intsony aho. Henry tsara izany e. Lasa indray mandeha mivoaka any hoa. Ndana aloha ndry mivoaka vetivety fa hiresaka aminazy aho. Ok ary. Tsy te handrako anao teo imason'i Miranto aho a. Fa afaka mivoaka amin'izay ianao. Andray kosa. Fa ianao izany dia tsy manana fo mitempo an'ahy intsony mihitsy? Sa. Dia efa tsara karakarain'i Miranta ato. Ie, izy kosa aloha tena mahay mikarakara tsara mihitsy e. Fa ianao, ianao moa mba taiza? Handray kosa lesy. Za mihitsy moa no adalako. Ny olona kay mbola variana nitady fahasambarana tany amin'ny patron any tany. Sao dia mafy kosa lesy izany tenin'lah izany amiko ah. Ka na mafy na tsy mafy izany no marina e. Lasa rangahy ianao mandeha. Sao dia tratran'i Monsieur Robson eto indray ka hanahirana. Fa tsy henonao ve izany e? Lasa hoa ianao mandeha. Miala! Miala! Fa inona ihany ianao e? Fa tsy mazava amiko mihitsy ange ny zavatra misy e. Heverinao fa moramora angaha nanaovan'ny ray aman-dreninao anà? Ha? Ao fa ho alamiko ny amin'izany e. Sady fantatro ange fa tsy ianao no nangalatra an'ilay colis e. Sady izay ianao a, tsy mba teo akory. Tsy teo ianao niaro anà. Nitambaran'ny zareo ohatran'ireny iny ireny aho. Ka ao fa ho alamiko any amin'izany e. Ao fa ho alamiko. Tsy hisy intsony ohatran'iny. Dia ianao tokony tsy hanao ohatran'izao intsony fa za indray no hitezeranao nefa ny anao ny any amin'ny ray aman-dreniko any nisy problème. Dia ianao ve tsy leo hoe isaky ny misy problème dia za foana no atositosika ohatran'izao. Tsy aleo mba miresaka tsara tsika sy ianao aloha. Ka mafy anie ilay izy ao farany e. Fa za nge tsy nanino tsy nanino anao e, dia za aza tezerina fa aleo tsika sy ianao an mifandamina dia reglena izany fa aza manao ohatran'io. Fa fa elah zany elah zany mino hoe tsy naka an'ilay colis za. Aiza moa ninoako an'izany e. Tsy mitia olona mpangalatra ange za ry voary e. Dia ahoana izany? Inona ny vaovao mahakasika an'ilay zavatra? Ilay izy anie tena tsy tao mihitsy ny rasefo e. Efa tena voakorotanay ambony ambany mihitsy ny trano. Zany no tena hoe ambony ambany, voajerinay daholo fa tsisy malety zany mihitsy ny tao. Dia hoe nankaiza zany no malety feno vola? Eo indrindra tsika izao. Sao dia mba efa nomen'olon-kafa e? Na nataony any amin'ny toeran-kafa. Mety ho marina ihany izay a! Zany e, zany e mety hoe possible e. Ary iny koa tsy hihetsika eo mihitsy raha tsy tanana no indray azy satria malety tsisy tongotra. Zay aloha Zay aloha dia marina a. Oa. Tena afaka matoky ve za hoe tsy tany lisa ny malety? Oviana indray moa zay sefo milaky taminao a? Zay no tena marina e. Fa misy inona? Nisy namaky ny tranontsika. Handeha ho aiza ndry? Handalo kely any aminay akia za fa misy olana hono mamanay. Izany ve no tena marina sa te hody any aminareo fotsiny ndry? Inona ary no andaingako an-dry amin'izany? Za angaha mitondra entana? Izao ary e, aleo aho izany hiaraka amin-dry any. Tena tsy te hahita olana mitady vola sy tendry akia za a. Tsy maninona izany akia io a! Sady tsika koa anie mbola hiverina ihany e! Eny e, atao ary. Oui. Mandroso. Ty mba soniavo kely azafady. Fa angaha ianao tezitra amiko e? Tena tsy azoko mihitsy ange ianao e! Fa inona mihitsy no tena tianao hatongavana e? Amin'izao zavatra ataonao izao? Inona no tsy azonao? Nancy a! Dia mandry ve ny sainao? Ny amin'inona? Hoe zanak'i Tendry sy Mélodie no alainao? Tena tia tena loatra ange ianao raha izany e! Tia tena ahoana koa e? Inona izany ny ataoko hozy ianao ka? Fa maninona ianao ohatra hoe mandeha any amin'ny trano fitezaina zaza kamboty ireny e? Dia any ianao na folo na 20 alainao mameny any. Tsy mila an'ireny aho. Zanak'i Melodie no ilaiko. Fa sao dia mba valifatinao ao Melodie ary izao e? Tena tsy azoko marina e! Aza idiranao ny fiainako a! Fiainako izany. Za nge tsy miditra e! Fa mba miteny anao fotsiny aho mba tsy hanaovanaovanao fahatany. Mahazo mandeha ianao. Ahoana? Fa maninona raha mba tôbila no vidiana fa tsy fatifatina moto kely brrr brrr. Ireny ve ahazakantsika telo? Tsia. Tomobile zany re ry Basile mbola mbola vola be zany a! Maninona raha moto aloha ko? De mba ahodina aloha zay vola e! Ka tsy mahazaka antsika telo hoa! Telo? Telo ahoana ko? Le, fa ny zanako tediavin'i Laharina aiza? Hay moa nisy a! Azafady e! Tena azafady. Fa marina ihany le hevitr'ialahy hoe ahodina aloha ny vola. Ka tsy tendry ve itsy niditra amin'io vavahady io ity? Tena izy iny e? Izy io efa maninona aty koa lery izany e? Ary sao dia mba mbola misy vadin'i lery hafa koa ary ao ry ty? Aiza koa. Dry. Ka tsy le bandy le hitantsika tery indray ty hitantsika voky ty, le tary. Ein, izy io. Tadidin'lah tsara iny bandy iny. Izy io e. Ohatry ny taotaona afokasika izay fean'ny adala mantsy, mora tadidy kely ary. Izy io a. Mety andreo zany io orinasa io a. Ohatra ilay orinasa io. Ieko. Tsy raha zao pôzipôziny zao ve? Tena raha azoko tsara ity a. Manao jombilo iny zokin'ny lahy iny. Tiana koa ty Jobilo. Ty koa anarany mba avy any am ville nefa ambakaiko. Velomim-behivavy zany. Hay ve. Possible be a. Raha ny fahafantarako an'i Tendry aloha tena tsy hamenatra an'i Lery izany e. Fa tena misy zavatra tsy norme fa aleo aloha mila fantarina. Fa ho aiza elah? Fa nga tsy hividy an'le moto ndray tsika? Fadika indray le boramena ratsy ty. Ndao aloha rangaha fa izy manaraka mijery moto za. Le ty lesy tsy ma Za ve lesy mba efa niomana geste be ohatr'izao mbola tony du tout. Fa sao dia tokony hampandre polisy ianao e? Ary sao dia mba dadanareo ihany ara no naniraka olona taty tamin'ny maraina vao tsy hita ilay colis? Fa colis inona? Tany amin-dry parany za ry neny tamin'ny omaly a. Dia very ny colis an'iny zareo. Dia rehefa nody aho an, tena gaga be mihitsy aho fa tao anaty poketrako ilay izy. Dia avy nanatitra an'izay aho. Dia ahoana hozy ry zareo? Inona moa no tenenina fa dia hoe izaho no nangalatra azoko. Izay ny anao izay. Fa inona nefa no nahamamay anao nandeha tany an-tranon'olona tany e? Tsy ianao anefa no naka an'izay zavatra izay e? Tsy naka an'izany aho. Sady dia sahirana koa ary anie tsika. Tsy hanao an'izany mihitsy ary Neny a. Aza dia miraharaha an'izany nareo e. Fa fa lamiko ny amin'izany. Resahako papa sy maman. Fa raha ny tao aminareo kosa aloha ry para no naniraka olona nisava ny tranonay taty dia tena tsy hanaiky mihitsy ny ahy. Allô? Ah, Monsieur Robson! Ie, salama tsara ka! Manahoana ny zanakao? Ah! Ah! Tsy nandalo taty mihitsy izy? Atry! Ka tsy nareo ara ve no tokony halala an'izany e? Zany no marina ka! Efa nareo nge zao no nikarakara azy e! Humm! Humm! Fa na zany azy rehefa tsy any an-trano izy a, dia tsy maintsy miaraka aminao any ihany. Ee. E, dia izao, aza adino Madame Vero amin'ilay fandehany an! Humm. Eny ary e, mandra-pihaona Monsieur Robson, eny tompoko. Tena tsoriko aminao a, fa na boky ianao na kilemaina, n'inon'inona filazan'ny olona anao dia tiako foana ianao. Efa tia tia an-dry foana za hatramin'izay, dia matokisa fa ho tia an-dry mandrakizay aho. Merci beaucoup Lasa. Merci. Volenay anie le ty e. Dalina mandeha any fa tsy. Steva, fa misy inona lty? Tsy vanona lty lah. Akama lahy ve lesy de efa dia laly. Lty e. Za lesy tsy namadika an'lah zany e. Fa indra indray zany ny filaza reny amlah? An? May e. Hitan'lah. Mbola inona indray no entin'lah hanazava amin'izany e? Mbola handainga koa zany lah? Za lesy tsy namadika an'lah zany a. Tena teneniko an'lah tsisy tombotsoako ny amin'izany mihitsy. Elah anie namako no nandraisako an'lah e. Frera be elah. Ny akama ihany lesy no mamadika raha Stix a. Tsy matoky an'lah za. Mba minoa anah lesy e. Zao a. Raha tena tian'lah Miranto dia angataho ho vady amin'izay izy. Porofoy aminazy hoe tena reven'lah izy e! An? Aiza e, za anie miresaka amin'lah e! Misy olana? Zao lesy e, tsy maintsy ho teneniko an'lah ihany moa zany le izy. Za ange tsy haka vady amin'i Miranto zany e! Ataovy sérieux lesy, nefa ahoana Kôsy ty? zany e! Neritreretiko izao an, hoe hoe olona manam-bola no tiako hiaraka amiko. Za ve lesy efa ohatr'izao kosa dia mbola miranty ihany hiaraka amiko. Samy sahirana tafiaraka? Tena tsy nampoiziko hoe elah lesy manana toe-tsaina ohatr'izany le. Kay hilalaon'ilay zanak'olona fotsiny tena anatin'ny sain'lah. Tsy haiko lesy. Raha izany an, dia elah no tena tsy vanona amintsika mitsam. Fa maninona akia ndry no tsy niasa? Ohatran'ny tsy ça va zany aho dia nandeha nody. Fa tsy ça va ahoana? Fa marary angaha ndry? An? Sa asaina jeren'ny parany? Aa ka! Aa somary reradreraka kely fotsiny ange za e, fa tsy maninona ka. Ary nga hoa ianao sy Angela tsy nandeha niaraka indray e? Tokony nandeha niaraka izay fa ohatran'ny nisy problème kely tany amin'ny voary tany dia ohatran'ny tsy nandeha indray. Fa nanino ny voary? Araka ny fijerin-dry ve, mety mahavita mangalatra ve ity ny voary iny? Fa nangalatra ahoana koa izy e? Izay fotsiny ko! Fanontaniako amin-dry Vania. Raha ny paozipaoziny aloha tsy mahavita an'izany e. Sady olona fantatro koa anie iny e. Vehivavy mpankatò ray aman-dreny sy mpanaja teny ray aman-dreny izy. Fa za raha mba gaga amin'izany. Za koa akia tsy mino a. Tsy mino mihitsy aho hoe voary ve dia nangalatra ny colis-ako. Very izany ny colis anao e? Very. Dia izao no mahagaga ahy. Izy indray no nanatitra anazy nankaty. Dia amin-dry ve izany dia izy ve no nangalatra anazy dia izy indray no hanatitra azy aty? Mino aho fa ohatran'ny nisy nampiditra tanaty poketrany angamba ilay izy. Izany ve? Za koa aloha tsy sûr hoe izy no nanao an'izany e. Fantatro tsara iny. Fa misy inona ry Neny? Manahoana ry Manahoana akia. Neny! Mbola tsy hita mihitsy akia izay marina. Mbola miandry ny antson'ny parany izay eo. Ny antson'ny parany? Taty aloha izy. Fa ny antson'ny parany ahoana? Lasa niresaka amin'ny dadany ihany izy e. Voakanareo. Tika eto. Voakanareo ianao. Fa tsy azoko mihitsy anie hoe inona idiran'i dadan'i Parany amin'izany? Zao a, nisy collier very tao an-dry Parany. Dia hita nivoary tao anaty kitapony ilay izy. Dia avy eo nateriny tany amin-dry zareo. Dia ry zareo izany mieritreritra hoe voary mihitsy ny nangalatra an'ilay izy. Izay koa nefa mieritreritra an, fa ry zareo tany naniraka olona nisava taty an-trano taty. Tena misavoritaka be izany. Nefa indray tsy naka an'izany ry voary e! Nareo aloha, za ve kay te hangalatra? Fa mino aho hoe Angela mihitsy akia nametraka an'iny tao anaty poketrako tao. Tena izy mihitsy. Mba loza kosa an. F'inona ity marary avy amin'ny lava ity e? Fa inona indray moa ry papa ty mahatonga anareo maniraka olona andeha hisava ny trano voary ty? Moramora kely ialahy a! Rain'lahy ny iresahan'lahy ato amin'ny birao. Inona moa no tokony hanirahako ilay hisava ny trano voarin'lahy? Fa misy inona any? Fa tsy nareo indray no naniraka olona hisava ny colis an'i maman tany nangalary voary e? Moramora kely ialahy amin'ny fihetsik'ialahy aloha vao miteny amiko. Marina aloha fa hoe saika hiantso polisy aho a! Fa raha zany zavatra rehetra tenenina zany tsisy fantatro lesy zany a! Fa za nge miteny anareo papa fa olona nandrisika an'iny collier iny tao anaty kitapony tao e! Olona ahoana e? Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe izy ny aminareo mpangalatra. Fa rehefa tsy voarin'lah zany nangalatra an'iny naka an'iny tao dia iza no nanitrika azy tany e? Asa. Amin'lah iza? Aiza ny alalako? Fa zao no teneniko anareo a! N'inon'inona zavatra mitranga, ny fanirianay sy voary tsy maintsy tanteraka. An'lah zany dia tanteraho irery ny lany fa ny ray aman-drenin'lah tsy mankasitraka an'izany voary voary zany. Azon'lah zany ve e? Be. Ahoana? Nanao izy tao. Tsy nidikidina teo ambany eto mihitsy. Zany e? Tsy haiko na variana manao argent am-pandriana ao fotsiny na variana manisa plafond ao ny vadinareo. Tsy ho voaboaka teo mihitsy e? Humm! Tsy nidina teo mihitsy, za tsy nihetsika teo mihitsy. Hay kosa. Aleo jerevako vetivety. Humm. Parany! Fa ahoana hono e? Ahoana? Ka tsy izao naniraka olona nankaty e. Tsy izy? Ka rehefa tsy izy izany dia iza? Ka raha azoko tsara anie izany dia mpangalatra ny teo e. Humm. Tsy mino an'izany mihitsy aho. Tena olona nikaroka zavatra mihitsy no niditra tato. Ny entana rehetra anie tsy nisy voakitika hoe ahoana e. Tsy misy ihany koa ny zavatra very e. Tena. Mikaroka zavatra. Dia inona anefa no karohany ato e? Ato amintsika raha ohatran'ny tsisy zavatra sarobidy akory. Koa tsy aleo ve aloha mametraka fitoriana any amin'ny polisy any dia ry zareo no mahita izay tokony hatao avy eo e? Satria ohatran'ny raha tsy zavatra izany manko no tadiaviny tato an! Fa sao dia mba olona? Sao dia hoe nareo no ataony takalonay an'io ohatra? Inona loatra ary re ity mahazo antsika ity an! Tena tsy ilaozan'olana mihitsy anie e! Kivy an! Hita ho azy neny. Aleo angambany aloha hijanona ato androany e! Aa, sao dia tsy mety izany ka. Humm, manahirana be an'i dadanareo sy neninareo izany. Miandry eo ianao. Aleo fa tsy maninona fa regleko ny ahy fa hijanona aho. Aa, sao dia masosotra be ka. Efa hoe tsisy masosotra izany. Hijanona fotsiny aho. Neny a! Neny! Fa misy inona inona ty mampitabataba ty e? Aiza i Melody manao ary zato am-pandriana lazainao ao? Ao, ambony ao. Tsisy ao na Melody na Vaniala. An? Nareo ty ohatran'ny trondro maina mihitsy. Maty miratra. Tss. Lasa nitsoaka any ny zanako. Dia lasa koa Vaniala. Areo nama tss.